Ry havana malala, am-pifaliana no zontsika mihaona toy izao, hihaino ny Tenin'Andriamanitra, handray ny efa tsara izany koa ho amin'ny fanahintsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Alakamisy 19 Desambra 2024 Ibanjinantsika no hevitra hoe Manery tena ny mpino. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ianao Jehovah ô, nitokiako, aoka tsy ho menatra mandrakizay aho. Vonjeo ny fahamarinanao aho ka afaho, atongilany amiko ny sofinao ka vonjeo aho. Aoka ho vatolampy fonenana ho atoniko mandrakariva Ianao, izay efa nandidy hamonjy ahy. Fa harambatsiko sy bateria fiarovanao ahy Ianao. Andriamanitra ô, afaho amin'ny tanan'ny ratsy fanahy aho, dia amin'ny tanan'ny mpanao meloka sy ny lozabe. Fenao ny fanantenako Jehovah ô, ry tokatry fony aho mbola tanora. Amen. Tany finaritra, tarafinanitra, mirana ny mpivahiny ao. Zafihobiana, ampandehanana mankany paradisa izao. Andro mihelina, tao mitsingerina, mifandimbiasan'ny olona. Tsy lefy anitra, misy ny lanitra, mamelon-kira velona. Tenin'Aely, hiran'anjely, mpamifaly ary reraka. Fa fiadanana no andehanana, fa ny Mpamonjy teraka. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpampihavana Ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza anarinao masina izahay. Mivavaka aminao, Tompo ô, manoloana ny fahalemenay izany indrindra, dia mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afao izahay, fenoy fananao masina izay hanazavanay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao. izay novakiana taminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistily soratan'i Jakoba. Jakoba toko fahefatra, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Avy aiza ny ady? Ary avy aiza ny fifandirana eo aminareo? Tsy izao va no ihaviany, dia ny filànareo izay miady ao anatin'ny momba ny tenanareo? Mila ianareo, nefa tsy manana ihany. Mamono sy mitsiriritra ianareo, nefa tsy mahazo ihany. Mifanditra sy miady ianareo. Tsy manana ianareo satria tsy nangataka. Mangataka ianareo nefa tsy mahazo ihany, satria diso fangataka mba holanianareo amin'ny filanareo. Ny mpisintaka mijangajanga, tsy fantatrareo va fa fandrafiana an'Andriamanitra ny fikasana amin'izao tontolo izao? Koa na izy na iza izay te sakaizan'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy. Ary ataonareo va fa miteny foana ny Soratra Masina? Ny Fanahy izay nampitoeriny ato anatintsika dia iriny amin'ny fahasaro-piaro. Nefa mamehy fahasoavana bebe koa Izy, koa hoy Izy, Andriamanitra manohitra ny mpiavonavona, fa mamehy fahasoavana ho amin'ny manetry tena. Dia maneke an'Andriamanitra ianareo, ary manohera ny devoly, dia handositra anareo izy. Manatona an'Andriamanitra, dia hanatona anareo Izy. Diovy ny tenanareo, ry mpanota, ary ataovy madio ny fonareo, ry mpiroa saina. Oria sy mitomania, ary midradradradrà. Aoka hody fitomaniana ny fihemoranareo, ary hody fanjoretana ny fifalianareo. Manetre tena eo anatrehan'ny Tompo, dia hanandratra anareo Izy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina vakina tamintsika ka henontsika teo an, Jakoba toko fahefatra andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo, dia milaza ny amin'ny fananarana ny tia ady ka ahitany toe-panahy maneso tena, ka miseho amin'ny fifandraisana amin'ny hafa. Miseho amin'ny fifandraisana amin'ny hafa. Anisan'ny toetra tokony ho hita taratra eo amin'ny fiainan'ny mpino ry havana, amin'ny andavanandro sy amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-belona, ny fahaizana maneso tena. Ny fitiavan-tena tafahoatra anefa no fositra manimba ny fifandraisana amin'ny hafa. Ka tsy hahaizana maneso tena, fa avy amin'izany no hiavian'ny ady sy ny fifandirana, ny fitsiriritana, fijangajangana, ny fiavonavonana, ny fialonana. Mampalahelo tokoa raha sanatria misy toe-javatra toy izany eo amin'ny fifandraisan'ny samy kristiana. Ny olon'izao tontolo izao mantsy no miaina amin'izany. Izany ny antony ampiatsiahivina indray eto hoe, Tsy fantatrareo va fa fandrafiana amin'Andriamanitra ny fisaikaizana amin'izao tontolo izao? Koa na iza na iza te ho sakaizan'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy. Ry havana malala, ny toe-panahy manaiky an'Andriamanitra, izany koa ny toe-panahy manery tena. Toe-panahy manaiky an'Andriamanitra. Ny fandraisana marina amin'Andriamanitra dia midika ho fanekena Azy, fanarahany an-tsakany sy an-davany ny sitrapony amin'ny fanetren-tena rehetra. Zavatra roa no takiana amin'ny mpino mba hananany fifandraisana marina amin'Andriamanitra, ka ny voalohany amin'izany dia ny fanoherana ny fakam-panahy ataon'ny devoly. Ka dia maneke an'Andriamanitra ianareo, ary manohera ny devoly, dia handositra anareo izy. Ary ny faharoa izay tsy afa-misaraka amin'izany dia ny fanatonana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fibebahana mba hananana fahadiovam-po. Manatona an'Andriamanitra, dia hanatona anareo Izy. Diovy ny tananareo, ry mpanota, ary ataovy madio ny fonareo, ry mpiroa saina. Raisa izany, ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao, izay milaza ny amin'ny toe-panahy manetry tena izay miseho amin'ny fifandraisana amin'ny hafa, sy ny toe-panahy manaiky an'Andriamanitra. Tompo ô, mamelaka manokana ny tokantranonay aminao izahay, hotarihinao sy hohavaozinao isan'andro, ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary iorenan'izany, eny hamonjy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka nasitrahanareo marary mila ny vavakay. Ampielezanareo ireo mana-manjo, anohanareo marefo zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay tsara. Ny fianarana, satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ny Fanahy Masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy vahoaka Malagasy ho amin'ny fahatsarana sy ny fandrosoana. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, Mpamonjy anay. Nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelànay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny Tompon'ny fiadanana anie ame anareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra. Ho aminao rehetra anie ny Tompo. Amen. Ny Tompon'ny fiadanana anie hanome anareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra. Ho aminao rehetra anie ny Tompo. Amen.